Bonjour bonjour. Bon, levontsika zegny amin'ny fivoriagna rasam- fivoriagna da nomoaly nataondreo député aby igny. Hitako zegny, za tsy de mangala isak'olo miaro tanànanany, isaka olo miaro tanànanany, za hidiky amin'ny azovy bora reglazy, bora reglazy. Ino ma video nataony manino ato video nazy. Amin'ny fivoriagna nataondreo isak'olo mivolagna tanànanany, Siteny nivolagna tanànanany, Zoky lahy boaka Tamatave igny nivolagna tanànanany, izy nivolagna tanànanany, fa misy raha tsy normaly aminakahy zegny mampivolagna za, nivolagna ndraiky anao hitako, miaraka taniasantsika koragnanany. Fa raha ny tegna ny tiako tsy novolagniny tao. Ny akato akoho amin'ny travaux publics satria io tegna mahasahirana zay ao tampon-avaratra agny. Eto ma tsy afaka tsika tsy hisaotra ny ezaka be zay atao fitondram-panjakana zay nagnanaovagna Ambanja Diego zay efa hita fa eo andalam-pahavitana. Fa na zay na tsy zay monsieur le ministre zay ao tegna mavozo be mihitsy amin'ny resaka pont Mahavavy ilay kifasy ity. Zao zegny ny havitry ny vahoaka boka aminay agny. Izy io zegny hitantsika ao i faritra ry zegny somary lavalava ilay deviation fa nataony aloha goudron tsara agnatiny ao. Nefa mahavavy somary fohifohiky tsy natao aloha goudron. De mazava ho azy ny zavatra tianareo tovolahy aminah io fa i mahavavy ty koa aloha somary lava malemy fa loso lalana io. Antsika tsy mi-depasser ny amiko teo fa i phase i donc mety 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 misy chance antsika mety tsy loso de nataontsika goudron ke zay monsieur le ministre mangataka e satria haintsika jiaby fa koa Diego zay surtout Diana avokavok'ny économie-nay ao resaka tourisme. Ke hetsika tsara fa tsisy avion zao ny mampitohy Nosy Be Diego. Ke touriste matetiky avy a Nosy Be izy mandeha par terre izy mandeha Diego. Hetsika fa touriste zegny ankamaroany hoe efa zoky olo. Sarosarotra amindreo de tsakatsaka rano ze. Ke zay mangataka monsieur le ministre ko azo atao mba tohizatsika fo io pont mahavavy io tapaka io na miala am voiture légère fo. Reko mba tsakatsena mandeha l'école fa mijaly zay ao amzay fotoagna zay mba hitohy ko touriste avy aminay aty fa sinon maty zay am fatapina vato io monsieur le ministre. Magnaraka zegny izy mba volagniny zegny RN6 zegny efa nataontsika aloha Ambanja Diego isaorana fitondram-panjakana ravoravo zay ataovy maromaro koa magnaraka fa ny raha hita monsieur le ministre Zay aty boka député mafia ty e! Zay aty tsy mahavita mandeha avion par terre io fotony le mamonjy fivoriana ty! Zay mandalo Ambondromamy Ambanja iny maro point noir ao monsieur le ministre e! Tena raha teny aviana alohan'izy handaniantsika vola be alou atao intervention dieny zao! Satria malemy io koa latsaka fa maty ny mpilavoka jiaby vao tsy raha manjary. Dia izay zay mba tiany hiaviana mba hialana amin'ny fitapahan-dalana hampijaly izay mitapona avaratra io. Satria fiainana any avaratra io boaka aty Antananarivo aty Farantsa. Dia izy koa tampoka lalana io izay asa inona monsieur le ministre. Manaraka izay koa monsieur le ministre iny mahafaly izay ny touriste manao malaza aminay any. Hitantsika RNS 30 izay mampitohy Ambalavelo Ambanja. Io zegny isan'ny lalana iomban'ny touriste antsika boka Nosy Be andeha Diego. Fa maty zao monsieur le ministre e! Ke mba tianay asiana fanamboarana avy eo fa tsy hisy io lalana amboara maty koa lalana io monsieur le ministre. Zay donc mikasika ny travaux publics. Fa eto za hiditra am rano. Resaka rano araka vaovao nazonay monsieur le ministre efa misy projet efa vita étude andeha nampiana capital. captage ny rano ampiroan'ny distrikan'i Diego E. Satria raha tsy mahafantatra fa ny captage ny rano misy amin'ireo zo io mbela captage ny rano tamin'ny époque coloniale. 30 000 habitants ny vahoakan'ny distrikan'i Diego E tamin'izay fotoana izay. Ary tsika zao io efa manariky any amin'ny 150 000 habitants. Dia tsy ampy zay eky ny captage ny rano misy ao zao monsieur le ministre. Dia zay mba mangataka mbo réaliser le projet efa navitantsika étude mba réaliser araka faran'izay malaky mba hialana eo amin'ny délestage ny rano monsieur le ministre. Zay koa manao mikasika rano monsieur le ministre, misy le fomba fiasanareo miaraka amin'ny technicien local aminay any. Isaka taogno atao quintal zegny le fantso après fahavaratra. Jusqu'à niany dia efa ho avy koa fahavaratra raiky vaovao ty tsary misy raha zay monsieur le ministre. Ke zegny ny tatitra na na nandesiko aminareo ty mba atao faran'izay haingana zay fa ho avy koa fahavaratra raiky nefa atao mbola tsy voa quintal lasa mihegny débit nefa tsy ampy io lasa mihegny débit minérale monsieur le ministre. Dia manaraka izay koa misy koa ilay problème technique madinidinika ohatra amin'ny tanàna ao misy toerana tsy mahazo rano dia noho ny tsy fasiany hoe enti-marina anaovana izy dia tsy vitan'ny technicien local ilay izy nefa tokony ho vitanao satria minime be ny vola. Oui. Ino koragna ny rahalahintsika Bora Reglazy? Za tsy volagna anao tsy nivolagna nanafolahy mon frère nivolagna anao fa volagna anao zegny tsy amin'ny atiavako izy mety matoky koa za daoko mety ho maromaro daoko mitovy hevitra aminakahy koa ndraiky volagna anao tsy nivolagna mavandy zay nivolagna Isaka tanàna manana député nazy. Tsy voatery hitovy hevitra atsika fa hevitr'nakahy personnel. Misy député Ambanja. Misy député Ambilobe. Misy député Dego. Anao bola reglazy isarombaka ny tanànan'olo fa anao tsy andiniky tanànanao. Tsy ambanja nampalana anao député. Tsy ambilobe nampalana anao député. Fa Dego nampalana anao député. Regler problème nao. Isaka olo, isaka député miady tanànanazy. Anao nivolagna Ambilobe ho anao, gnavavy tapaka, hitan'i Dalemonde ho tapaka. Za tsy mivolagna tsy affaire anao fa misy député ô, anjaran'ny député ny Ambilobe miady pont mahavavy-ndreo, isesy pont mahavavy miady raha amindreo ô, Ediva Degonao, karakôry ataon'ny tanànanao ô, anao ma député fa député. Anao tsy regny sofinakahy ty, zay nampitanesako olo raha io teo igny, tsy regny sofinakahy ty, anao nivolagna secret-ny amy tany fa tany fangalarantsika peinture, cuivre, aluminium, secret-ny maty, olo mivolagna amy sanandravakinjagnahary tsy regninao ah rahalahy. Araiky igny, tsy nivolagninao tao, tsy hoe raha tsy hitanao fa ataonao saly tsy hita, bola reglage volagniko, tsy nivolagninao secret-ny, efa anao fivoriagna olo jiaby mi-profite mivolagna raha ty volagniny, tanànanao tsy volagninao fa anao misarabaka ambilobe, paoma vavy nahito, isesy nataonareo goudron, paoma vavy orosin'ny rano koa izay tsy mahazo goudron. Tsy ratsy aloha mivolagna zegny fa tsy agny koa tondroinao tanànanao ao. Secret tsy nivolagninao. Anareo misaotra mpitondra fanjakana tsy mahavita raha. Ay isaora ino ma raha kôty nisaoranao izy? Ino moa raha atao nataony eo? Ino raha vitany? Aia lalagna vitany? Isaoragna be ny vitanao, mangataka koa mbo hagnano ino moa raha vitany ramose? Olo jiaby mitomoagny io ma tsy regninao? Anao fa nivolagna anao zay aty député sahiragna, député tsisy vôla mangala tomobily bôka Digo andeha Antananarivo. Karakôry ny fialanao jusqu'à anao avy Antananarivo? Anao mivolagna mpitondra fanjakana magnano. Araiky. Fa mampija zay taloha, olo taloha magnamboatra passeport Dego. Tsy regny sofinakany volagninao atao raha mampijaly, mampitatatata radio sociaux, mampitatatata olo jiaby ty. Passeport, mangala passeport mandeha Antananarivo. Ino antony? Tsara ny volagninao zay mamaregny hainay asa ny fidiananay anao nambolanay anao eo zay patron nao zay nagnambelanao eo bola reglazy mangala visa zay olo managna chance manambady vazaha zay olo managna fikasagna andeha andafy Mangataka bourse, mangataka an'ino, adigo, nagnino moa raha jiaby Antananarivo, tsy regninay ny volagninao. Azonao tsara? Hagnamboatra passeport Diego, paka Antananarivo. Diego, ny tegnan'izy fa tsy ataonareo. Diego, magnamboatra passeport. Kôtiny zegny, isaka fofondronagna, Nivorano kôty magnamboatra passeport fa tsy olo baka Nivorano andeha Diego. Ambilobe kôty magnamboatra passeport, tsy olo agnamboatra passeport baka eo andeha Antananarivo o andeha Diego. Ant Ambilobe ireo magnano randro Ambilobe, Ambanja ireo magnano randro Ambanja, Diego ireo magnano randro Diego. Azonao tsara ramose. Ah nao nivolagna tsisy fandraisany zao Dego Nosy Be avion. Nivolagna anao. Fa le efa volagnanao tsy amin'ny hatiavanay vahoaka. Anontania ireo tsara. Ino ma problème? Tiako karaha zegny volagnanao izy. Ha? Nosy be Diego tsisy fanandresagna. Tampotrao koragna. Lokonao anao koa nandoky tsisy sira. Anontania premier ministre. Ino ma problème ny Nosy be ndraiky Diego? Aviany tsisy avion ino problème eo ino ino raha mandalo mba azavainay aminay koa ny raha mandalo fa tsy hainay fa fa ela nitondrasanareo teo tsary mba hitanay ino problème ty tsary nazavainareo ny any zay miprofity eto zay mivolagna vahoakanay mba maregny raha nivolagninay côté karaha zegny hitanao fivolagnan'ny Siteny igny igny fivolagnan'ny lehilahy Siteny Ndraiky zoky député ny Tamatave Tamatave tsy haiko reny député député an député zay izy mivolagna zava Siteny mivolagna. Siteny zegny. Satria voasambatra tamin'ny tantaran'i Madagasikara nisy an'ny zavatra nataontsika izao izany. Manaraka izay koa efa nandray fitenenana aho teo. Ary miverina indray aho mandray fitenenana. Ankapobeny izany an, tsy afa-po ny tenako tompoko. Tamin'ny valy fanontaniana. Izay napetrakinareo teo. Nanao zay. Teo amin'ny fanombohana. Tsy teny mivolagna, koragna nataonareo izy. Tsisy nofiny feky. Zay mila koragna ataonay niany hoy izy. Résultat azonay niany. Tsy ambaray e. Zay manginy hoy izy résultat fa mila regninay. Zay ataon'ny lehilahy mivolagna. Io député. Député tsy mandeha frein. Ino ma raha atao premier ministre mbola réglage. Tsy premier ministre nambaranao teo fa vahoakan'i Dego. Tianay anao nandeha am fivoriagna ary, anao andeha tsy tantara tsy tantara problème n'olo fa anao hitantara problème nay Dego. Fôtony zahay mijaly aminareo mpisolelaka aby io. Président ma magnano kolo bravo misaotra président aia nareo mahita olo foagna karaha nareo io olo tsy magnano raha mety kely bravo mety kely bravo président fanjakana magnano Vahoaka dila am problème, vahoaka sahirana, vahoaka tsa miasa, vaky tragno tsy vaky tragno, rava olo tsy rava olo, polisy mamopopoka vahoaka, maramila mamopopoka vahoaka, vahoaka ny mahazo ny marina, manana ny mariny tsy mahazo ny mariny. Azonao? Vahoaka ny marigny, manana ny marigny tsy mahazo ny marigny. Anao ny marigninao, anao mandeha mitory, fotoriagnanao zéro. Olo torianao io koa mampigadra anao. Efa izy tsisy raha hainy, miombaranao izy miady anao, izy koa mampiditra anao prison. Izy koa mahazo ny marigny. Fitondragna an'ino? Anao ny taninao, tanininao. Zay olo bebe vôla mandrava ranao. Tany lovanao amy dadilahinao, lovanao amy mamanao, lovanao amy babanao, zay lova nazonao amy ray aman-dreninao, zay olo nahazo lova. Edivan'olo manambady vazaha, edivan'ny vazaha, edivan'ny karany, edivan'olo be vôla, ireo igny no mahazo izy. Ny tompon-draha tsy mazaka, tompon-draha tsy mahavita miteny, tompon-draha mivolagna samborigna ampidirigny prison, efa raha nindroa. Tsy endriky teraka atsika, tsy endriky teraka anao magnano ny tsara mahay lalàgna io, tany io fa nindroa. Io anao vo teraka, nampianarigna andeha l'école. Nahazo diplôme anao manam-pahaizagna, tany tany fisomanao teo, tany fisomanao bily, hitanao tsara be kiry babanao fa teo. Na tsy babanao niteraka anao, olo mitovy niveau amy babanao babanao, olo mitovy niveau amy mamanao mamanao. An? Taminao mbola hely, teo tany fisomanao bily, teo tany fisomanao tsikakaka, teo tany filomaizanareo. Lera anao magnamboninahitry, olo teraka no moaly, mivolagna tany igny ninany, magnamia anao pack 20 millions fa magneky anao fa ah tany ty ninao marigny, adignanao tany nisomanao, enao tsara tompony tany aby teo. Fôtony tompony tany aby io, ny tegna ny tompony masikiny tsy manandraha. Mivadiky tsininjô le raha. Io koa tsy ialantsika toetry. Fanjakana tsy mizaha vahoaka fa fanjakana mizaha olo agny amy pouvoir. Atsika tsisy daty mampahavotra atsika. Atsika bôka fa tsy avotro. Atsika bôka fa tsy avotro. Ino moa avy any tanàna tsara? Manandrafo lany, mitady andafy. Mahazo izy, mandeha magnamboatra raha izy amy taninany. Mahita raha izy baka amy tany amy tanin'olo ty, indesiny amy tanànanany. Mahita tomobily izy amy taninany aty, amy tanin'olo io, indesiny ameny la famille any. Mion moins moins chômage amy tanàna. Tsy reniko taona. Anao mbola reglage mampitomagny olo asa sofinao misy coton. Olo mitomagny am dodonnement am port. Tsy regninay ny volagninao. Mampitomoagny zahay, mampitomoagny anabavinay, mampitomoagny rahalahinay, mampitomoagny vahoaka jiaby andafy dodonnement am port. Raha alainao bojo andeha boaka am port ary tsy avoahefa. Tomobily vangainao 500 euros andafy. Hum? 3500 euros magnaboaka izy a Madagasikara. Raha amen'olo anao bojo aty, magnaboaka izy a Madagasikara ataonao vola tsy helihely. Fanjakana mivolagna, fanjakana ty magnano, karakôry ataontsika tafaboaka. Zay ny olo Tsisy olo magnampy izy andafy, zay ny sahiragna Madagascar, fa zay ny olo misy magnampy i moins moins hely, Madagascar tsisy asa, loziny jiaby kote san'olo maty, atsika fa tsy mavita mamoro, tsy mavita magnamboatra. Atsika tsisy raha pare, zay ny olo fidianitsika, izy mivolagna izy izy, izy avy am plasy, izy tsy mizaha vahoaka, izy mizaha posidany, izy mizaha avenir anazy, cinq ans koa eto eh hoy izy, tia nareo tsy tia hoy cinq ans koa. Lany cinq ans iny koa izy mandinika koa ndeha hagnano ankadala anareo vahoaka. Hein? Mampalahelo anie. Atsika olo kotiny posentsika, tsy posentsika. Atsika olo kotiny positeny igny. Ny zavatsika karakory izy. I président-tsika ty tsy hoe izy halako za. Tsy hoe izy tsy tiako fa koragna anah tsisy koragna mety soratigna ata raiky. Fôtony président io statut io komandin'i Mamy Ravatomanga ndraiky ry Tsy hay Christian zegny avian'ny problème jiaby io, Tsy hay Christian olo boaka Ambilobe Tsy mila andeha volagninao bora reglage Ambilobe ah maboaka Ambilobe tsy hay Christian boaka Ambilobe tanànanany koa tiany zay nahitony omaly namboariny kiakandra izy premier ministre na tanànanany tsy hitany anao sahiragna Ambilobe sahiragna anao Ambanja sahiragna anao nino Anao boka Diego. Premier ministre boka Ambilobe. Tam zo nahito izy nandalo teo ndraiky Elemana nandeha vite nandalo teo. Hitany fa ino? Kinia ataondreo zo bakô nareo vahoaka mijaly. Vola agnanaovagna raha tsy agnanaovandreo raha fa alefandreo an-tany hafa. Atsika vahoaka tsy mety tontotsy, jely tsy mety mipodika am atsika ma raha navoa hozo fa navoan'ino atsika côtier ty? Atsika ambanimbanian'olo vo atsika. Namanareo magnamboa magnambara anareo zegny ataova zegny ataova asa ataonareo zay mivolagna asa ataonareo olo mivolagna efa anareo fa tsy mavita mivolagna fôtony zay mivolagna aminareo ampidiriny prison espoir anareo kôtiny olo olo mivolagna aby io poussenareo fôtony olo aby io mavita mivolagna problème nareo raha volagniko zao tsy saikinareo volagniny anareo ao Nenao mbala magnano video vao mireg vavy mitipoka varavarana anao anao fa prison tsisy enquete. Espoir anareo, misy rahalahinareo, misy anabavinareo, misy ry havanareo jiaby andafy mahavita mivolagna mitady ana liberté, égalité, misy droit de parole. Fa aminareo tsisy droit de parole. Droit de parole aminareo prison. Ao tsisy droit de l'homme. Tsisy zo mampiaigna anareo ao. Zay aty amin'ny tany iaignanay aty, zay misy zo iaignanay. Fanjakana mizaha karakôry ma ataon'io vahoakanakà, ino ma raha mampijaly vahoakanakà? Maha olo no olo, fambolegna, voalohany fambolegna, faharoe lalagna, raha jiaby zay tsisy pare amintsika ao, lalagna. Fambolena zarizary, lalagna loaka deux mètres isaka lalagna, boaka ambanja andeha Digo, tany côte nalaigna finy une heure de temps. Ambanja, Ambanja Diego io, io tany ombagna une heure de temps amy tomobily. Anao farihy fa lalagna maty. Ireo maventy aby mitaingina avion. Lera reo misatadiavindreo hitandatsaka hitandatsaka fifidianana reo, man mandeha parker reo maka adalanareo, rodona nareo jiaby mahazo kisary, mahazo cinquante mille cinquante mille rodo. Ireo lany anareo fa tsy haindreo cinq ans koa. Izy mbola reglage nagnitigny iny. Na problème tsika Diego tsy volagniny ary. Tsy voragnina ry raha madidiniky fo. Ah, rano, anao mivolagna raha, volagna tsara maha lehilahy anao fa anao tsy sarimbavy mon frère. Ary isak'olo mivolagna problème amaiza volagna mare tsara reo fa bakeo regnindreo. Anao tsy volagna secret. Fagnamboaragna passeport ampodiana aminay Dego. Fangalagna visa ampodiana aminay Diego isaka am tanàna anany magnamboatra passeport nazy isaka am tanàna fa tsy angano raha jiaby andeha Tananarivo tsy Tananarivo Madagasikara anareo navony moaly Tananarivo anareo magnabe magnambanimbany zay rango depouillé ta jusqu'à jour io namanao côté namanao koa mbaranao tsy mitandregny Olo aby io tena commerce. Magnano mamitapitika malemilemilemy mantsy ireo fa jerindreo feno amin'ny lohandreo nareo kadalendreo fitahindreo mariny eo. Tanànanareo tsy amboarinareo. Anao ndeha ady tanànan'olo. Raha jiaby Antananarivo, raha jiaby Antananarivo, raha jiaby Antananarivo. Ny aty ma tsy tanàna. Nampanonganonga za tsara be ky zany. Anao mbola reglage anao tsy tia ndra magnano za anao. Za miposy anao mbare tsara be anao miposegna anao teo. Fa raha tianay natao tsy ataonao. Zay mila anao mandeha ry vola passeport ampodiana aminay Diego. Passeport ampodiana aminay Diego. Zay mangala visa ampodiana aminay Diego. Tsy raha jiaby andehananay Antananarivo. Raha taminay taty ampodiana aminay. Consulat-nay ampodiana aminay. Secret-nay amboara. Na Ralantsay Christian mitondra zo amboara. Fa vahoaka mampiasa vahoaka vahoaka anjato na anjato secret-ny. Amporo ao borizaly fo miasa ao. Iloasa faty ahy ireo miala ao mandeha mandeha amindreo agny. Aminay tsy tanàna lelena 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 ny tay. Zay aminareo any tsy mahazo asa, anareo amin'ny aty directeur, anareo amin'iny zegny hoe anareo mivanga diplôme anareo amizegny. Anareo ao côté ao no problème amizao. Atsika samby atsika tsy fankatia. Amin'ny alina atsika ambanimbanian'olo tsy njahin'olo. Anao tsy tia za, za tsy tia anao. Indraiky koa tsy kiry za i contre zaho, aa 20 sur 20 nareo. Za mahay zegny, zy karaha zegny, mampidi-bola am-paosinareo tsy hainareo, hiady tanànanareo tsy hainareo. Fa itsiko olo ambadika any andoky lasaosy, anao tsy andoky lasaosy zary jaloux, amôriky olo ambala, hainareo ndraiky igny koa amôriky olo ao igny. Laolo nahazo tomobily jaloux fa fiazagna ody. Laninareo, anareo man mandeha moasy, tsy hainareo magnano moasy, mamôriky ry Andry Rajoelina, ry Ntsay Christian ndraiky Mamy Ravatomanga io, fa amôriky olo-marinareo ndraiky hainareo. Kôty hainareo boka moasinareo ao. Nareo managna maso mahay moasy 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 io. Moasy tsy mavonjy aignanany io. Kôty hainareo mamôriky olo aby io. Fa ndeha koa amôriky jiraninareo, hagnano tsongodia amin'ny vitin'olo mandreha, hamafa ody, alohan'ankôra, lohan'ny vavan'akôho, ze vitin'akôho, taolan'olo maty, ahorigna amin'ny lakoron'olo, hainareo. Hiady tanàna anareo tsy hainareo. Zay mivolagna io fitiavana hainareo. Fitiavantsika tanindrazagna antsika. Mampivolagna. Fa anao député io asanao taova. Europol-nay amboara tsara. Secret-nay volagna amindreo passeport ampody aminay zay mangala visa ato aminay ao. Tsy novolagninao tary. Karakara zegny avotra fa na avy aminareo na avy aminao tsara donc avotra raha mampijaly zay. Za tsy meloko. Fa za meloko amy tanànanay ataonareo sasafa anareo mifidy anay lany eo. Zay olo avy eo karaha io, zay olo avy eo karaha io, zay olo avy eo karaha io. Mitady place somany mahay mikoragna amin'olo. Ok karaha zegny izy, bonne journée zay olo miasa.